Fa ny miarabantsika tsiraiavin-draika ity sabotsy fahatelo ny volana jiona ty ary manana fahasoavan'ny tompo aminao hatrany izay manaraka izao fandara izao. Tonga amin'le fiambenana maraintsika ny amin'ny mofinainan'io mialohan'izany efa dia vavaka tsika. Tompo-Andriamanitra eo mbola misotro anao izay fa nitahinao tokoa tratra ity andro anio ity saotra noho ny enemana izay nitiavinay. Mangataka aminao izay mba hiteny manoloana anay an-trany mba hahafahanay mahazo hery avy aminao. Aminaran'i Jesosy, amen. Lohatenin'ny mofinainantsika androany dia manao hoe mpanolontsaina marina. Mpanolontsaina marina. Alaina amin'ny Apokalipsy 2:2-4 manao hoe kanefa mananteny aminao aho satria efa niala tamin'ny fitiavana voalohany ianao. Amen. Aoka isika tsy reare ho zanak'Andriamanitra rehefa hita amin'ny tsy firaharahintsika amin'ireo fanahana moizan'ny Kristy ny ainy fa tsy ao anatintsika ny fitiavana azy. Izany no mampiseho miharihary izay zanak'Andriamanitra sy izay zanaky ny devoly. Tsy mba avy amin'Andriamanitra izay rehetra tsy manao ny marina sy izay tsy tia ny rahalahy. Tsy maintsy mifankatia isika. Izay tsy tia dia mitoetra ao amin'ny fahafatesana ihany. Izay rehetra mankahala ny rahalahiny dia mpamono olona ary fantatrareo fa tsy mba misy mpamono olona manana fiainana mandrakizay mitoetra ao anatiny. Izao no ahafantarantsika ny fitiavana satria izy no nanolotra ny ainy hamonjy antsika ary isika kosa mba tokony hanolotra ny aintsika hamonjy ny rahalahintsika. Izay rehetra manam-pananana amin'izao fiainana izao ary mahita ny fahantrany rahalahiny ka miherimbelona aminy ahoana no hitoeran'ny fitiavana n'Andriamanitra ao anatiny. Anaka, aoka tsy ho tia amin'ny teny na amin'ny lela isika fa amin'ny asa sy amin'ny marina. Hitantsika izany tena any amin'ny jaona voalohany. Efa tonga amin'ny fiangonantsika manko ankehitriny ny toe-tsaina tsy mihevitra ny rahalahy. Laza an'izao teny manan-danja goavana izao ho an'ny fanahintsika rehetra ilay mpanolontsaina marina manao hoe efa niala tamin'ny fitiavana voalohany ianao. Fa tiantoka manao ahoana re izany? Tsarovy izay nitoeranao fony tsy mbola lavo dia mibeba ka manaova ny asa voalohany. Firifiry no tsy mba nitombo tao amin'ny Kristy ilay lohany. Tsy mitombo tao amin'ny Kristy izy ireo fa nitombo lavitra azy ka nikolokolo toetra izay tahaka ny Satana. Ireo toetra ratsy ireo no nahavoaroka ny Satana tsy ao andapany lanitra ambony. Ary hanavahana anao tsy ho isan'ny fianakavian'Andriamanitra raha tsy mibebaka ianao. Tsy maintsy mity tahaka ny tiavan'i Jesosy ny olo-masina eto an-tany raha tsy izany dia tsy olo-masina any an-danitra izy ireo. Raha tsy manana fangoram-po intsony ianao dia aoka hihetsy eo anatrehan'Andriamanitra ny fonao miavonavona dia ambolavolanao hanampitoviana aminy Kristy ary hanao anao fanaka omemboninahitra. Raha fehezina ny mofinainantsika androany dia antsoina tokoa isika mba hanana fanetretena ary hiverina amin'ilay fitiavana voalohany, mba hanana fangoram-po ho an'ireo rahalahy izay mihemotra eo anivon'ny fiangonantsika. Matetika ankehitriny lasa manana toe-tsaina izay tsy mihevitra ho an'ny rahalahintsika, tsy mihevitra ho an'ny sasany. Indraindray isika ihany no manome fanafitohana ho an'ireny rahalahy na anabavintsika ireny. Mahatonga azy tsy eo ary rehefa tsy eo izy dia teny hafa navoakantsika tahaka ny hoe tsy vonona ho any an-danitra ireny, tsy maninona izy na tsy eo dia aoka isika hanana fitiavana tahaka ny fitiavan'i Kristy. Izy nanolotra ny aina antsika ka na manao ahoana ny toetrantsika dia vonona ny andraintsika mandrakariva izy. Aoka toy izany ihany koa isika vonona handray an'ireo rahalahintsika ireny ary isika mihitsy ny tokony hanao dingana voalohany manoloana azy.
vavaksika sotra anao zay raha eo ny amin'izany teninao izany amin'ity maraina ity. Maro aminay tokoa no tahaka an'izany. Mety izahay izao mihitsy dia mangataka aminao zay tompo mba hamela amin'ny fahadisoanay. Tianay tokoa raha mba hiasanao amponay mba ho fifaliana ho an'ny hafa izahay, ho loharano-pitaina ho an'ny hafa ihany koa, mba ho tena modely ihany koa ampisehoana ny fitiavanao sy ny voninahitrao. Amboary izay raha eo ary toroy hevitra mandrakariva aminaran'i Jesosy. Amen. Savior.